yfampiroborobona ny fanajari-tsakafo indrindra any amin''ireo faritra manamorona ny ala ny fiatreain ny fiovaovan'ny toetraandro ary ny paikady fa efatra dia ny fivoizana ny serasera sy ny fanabeazana ara-tontolo iainana akoatraireo sehintra sa dia nampafantarina tami'nity andro ny tontolo iainana ti hany koa ny mahakasika ny dorotanety ny antony sy ny vokadratsiny ary eovaolana entina miady sy misoroka izahny doritanety izany

makasika <muchas> ny alatsara izay anisan'ny faritra izay anjadiany dorotanety matetika ny ao amin'ny faritra ala siny manodidina azy ialatsara zay makasika indrindra ny kômminia mbomasoayanyayyonyfehon'nyootneioaaifaritra manodidinyity areaeo daoreoarnototraae naeolotoaaronyzay otototra ndraikoa ny loha rano zay anisany manondraka ny tanibary ivelomany olo atsy ambany ato zany atyambay amitananambany atybato melnayfotopivelomany olona eto koa ny fipianatately ary de andofotra ty ala avy eto ny tately ary de tsisy fivolomatsony la olona satia mfamoeaay eamy fioiana koa t mbol simba ny doro tanety zay misy etyalatsary isataona fatran'zaynyoera-pitsangatsanganana ynaovany cotorisma zany ty fatyalatsary ty karaha miseo itanaidortaneyysatssony aotontolo iina amty aytstsony fidirambolany olona opoyakoa zany toekarena zay valoman'ny olona aty toy zay koay fisangaanganna syzahnnyay asan'ny fidirambola angezabe ony olona amiyty distri nymbomasotyayaisy madagasiara de misy karazan'nytelo ny aooanydinyafonyaaanyye atao mba anaoana nytany amblena nyh nyaoyye alay hoe afo miridana na feux savage ka asokajiana <muchas> ao anatin'izany ty mpandringa ao iala tsara ity ny afo miridana de afo tsy voafehy tsy maty fa mirehetra hatra amin'ny alina ary afo mihitatra ami'ny tany maromaro raha araky ny lalana manankery ihany ny sazo miandry amin'ny mpanao doritanet savage dia nmety ho tonga atrany amin'ny asanterivozona mandra-pahafaty na travau forcé perpétuité araka ny tsyvolana enina m fitipolo tsipika aotra telopolo izay nametraka ny fanenjehana manokana ireo mpanao feu savage aizaho aizanefa ny fampiarana izany